Bijouterie Pansou, vides-vous-la-mène. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, manolotra anao ny le JT. Tsy miambropolo taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobeoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Corès manolotra manao. ZP miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Stylo Schneider manolotra ho anao ny le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny le JT amin'ny titsakariva ny alarobia 9 septambra 2024 ity ho arahantsika avetrany ny lohateny vaovao nisongadina androany. Paperline, le choix de votre succès. Reto avy ary izay lohateny izay teny Ambohiday ireo olona androany nanatitra fitoriana mangataka ny hanafoana ny fitsarana avy momba ny lalampanorenana ny didy fampiatsoana ireo mpifidy vaventy hifidy olona izay navoaka ny governemanta. Isy fiatraikany amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana eto Madagasikara ny valanaretina coronavirus raha ny fandinihan'ny Paetoekarena. Fanatanjahantena nankatoavy Fédération Malagasy taranja baolina kitra ny sosikevitry ny mpanazatra nasionaly Nicolas Dupuis ampifondrina ny bare. Ny zotra-pilaminana ny fiverenan'ny asa fitaterana mampifandray ny Mahajanga 20 ny fiara nanainga ho Malariva ny azo an'Antananarivo. Hoentina amintsika ato anatin'ny le JT ihany koa ny momba ireo lehilahy efatra izay maty teo ampanadiovana lavapiringa trangam-piarahamonina tany Ambatondrazaka. Eo ihany koa ny vaovao momba ny fahasalamana fa isan'ny isantarantsika ny le JT aloha ny mikasika ny fiainam-pirenena. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trano ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Tsy mifanaraka amin'ny lalàna velona ny didy fampiatsoana ireo mpifidy vaventy hifidy olona izay navoaka ny governemanta tsy mbola ampy raha teo ny voalazan'ny lalàna ho mpifidy vaventy. Ho fanoherana izany dia nanatitra fitoriana mangataka ny hanafoanan'ny HCC izany ireo olona androany. Mitatitra izay amintsika kosa i Andry Lalan'Andriamasy sy Misy Arasafinjatovo. Tsy mifanaraka ary mifanohitra amin'ny voalazan'ny lalàna fehizoro mifena temeran-doolona ao amin'ny andininy ny fahavalopolo izay mitaky ny fisian'ny mpifidy vaventy avy amin'ny faritany, faritra ary avy amin'ny commune miaraka amin'ireo mpikambana ao amin'ny filan-kevitra mifandray amin'ireo mpifidy vaventy ireo. Sy ny voalazany andininy fafito amby roapolo amby zato amin'ny lalàna fehizoro ihany ny mikasika ny fifidianana tamin'ny 2024 ny didim-pianjakana laharana 2024 tsipika 10 nivoaka ny 6 septambra 2024 mikasika ny fiantsoana mpifidy vaventy mba hifidy ireo lolo Madagasikara ny 1 desambra ho avy izao. Raha araka amin'ny fanazavana nentin'ireo olona izay solotena antemerandolona tonga natitra taratasy fitoriana tetsy amin'ny fitsarana avo malampanorenana androany. Ny voasoratra ao anatin'ny 7 amby zato amin'ny amin'ny lalàna fehizoro io no nampiarana an'izay lazainao zay tamin'ny vanim-potoan'iny ihany no azo ampanaovana an'izay fa manomboka amin'ny fifidiana manaraka zany dia tokony hisy
ny lehibe ny faritany miaraka ny mpanolontsaina, ny lehibe ny faritra miaraka ny mpanolontsaina ary be ny tanàna miaraka ny mpanolontsaina. Zay ny mpifidy. Nefa hatramin'izao tsisy fifidianana tamin'ny lehibe ny faritra, tsisy fifidianana amin'ny lehibe ny faritany, tsisy ny fanohizana amin'ny fifidiana zay tsy vita akory ny farany teo mikasika an'ireo mbola fitsarana mbola any amin'ny fitsarana any zany ny didy fitsarana mikasika an'izany mbola misy koa akory ary ny fifidianana tsy mbola vita nefa atao ihany ny fifidianana dia izay zany tsy manaika zavatra ohatr'izany tsy zany tsy fanaran-dalàna zany. Nanambaro tsy anaiky hatramin'ny farany amin'ny anatanterahany fifidianana loha olona sy ireo tsy fanaran-dalàna maro atao amin'ny fitondrana amin'izao fotoana ny eny amin'ny temeron-doha olona ka nao izay hevitra rehetra no herin' izany. Zay aloha ny hoe azo rarina sy azo rariny ny fantatray dia zao zay tsy anaiky hatramin'ny farany ny fanajana ny tany-tandalàna eto, fanajana ny tenerana eto, fanajana ny fanjakana tsara tantana eto. Ho hitanareo ihany ny ataonay fa zao aloha mbola zao ny hitanareo fa izay tsy manaiky hatramin'ny farany. Tonga natitra taratasy fitoriana manoloana ny tsy fanaran-dalàna mikasika io didim-panjakana. Mangaiky ireo mpifidy vaventy anefany adidiny hifidy izay olo-olona 12 Desambra ho avy izao. Ireo olo-olona iraky ny antemeran-dolona androany. Tanjo amin'izao fitoriana izay napetraka teny fitsarana avy manam-pandrenina izao. Ny anafoanana io didim-panjakana noraisina io sy ny fanarahana lalàna velona mikasika ny fifidianana. Mitaky ny anatanterahana mialoha ny fifidianana kominaly tokony ho averina aloha ny KMF Knoe, izany dia atao mialohan'ny rosoana amin'ny fifidianana loholona takin'izy ireo ny mangarahara sy ny fanarahana fitsipika. Etsekilan'izay dia nametraka taratasy fitoriana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny KMF Knoe. Nametraka taratasy fitoriana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny KMF Knoe manoloana ny fifidianana loholona taorian'ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny fitondram-panjakana. Mangataka ny anatanterahana ireo fifidianana kominaly izay nahitana tsy fahatombanana sy tsy nahitan'ny kandida ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina any amin'ny faritra hafa ny KMF Knoe. Aorian'io vao afaka miroso amin'ny fifidianana loholona raha ny fandinian'izy ireo. Mangataka izy ireo mba ao anatin'ny fanajana fitsipika sy ny lalàna ny fanatanterahana ny fifidianana loholona. Torany ny lohateny hoe ogiazana ve sa ampisotrahana ireo commune tsy mbola manana mpifidy vaventy ny zona amin'ity fifidianana loholona tereko masaka ity. Mahalaza zavatra maro zay fomba fiteny zay fa raha ho fitinina amin'ny teny tsotra dia hoe misy zo vao hitsakitsaka ao zany. Raha ho terentsika an'ity ty fifidianana ity, zo vao hitsakitsaka voalohany dia ny zo ny vahoaka izay tokony ho voasolo tena amin'ny alalan'ireo olom-bofidiny eny anivon'ny commune, eny anivon'ny faritra, eny anivon'ny faritany. Raha toka napetraka araka ny tokony ho izy ny faritra sy ny faritany. Voahitsakitsaka ihany koa ny zon'ny vahoaka amin'ny alalan'ny olom-boafidy eny anivon'ny commune tsy mbola tafapetraka mantsy ireo mpifidy vaventy ho hiatrany ny filohan'ny KMF Knoe. Taka izy ireo ny mba hamoahana ny valin'ny fitoriana tamin'ny fifidianana kominaly izay nitanterahana tamin'ny volana Novambra 2024 lasa teo. Ny lalàna mifehin'ny loholona dia milaza mazava tsara. Lalàna mifehin'ny fifidianana loholona indrindrindra zany dia mazava tsara fa ny fifidianana voalohany ihany no fidin'ny be ny tanàna sy ny mpanolontsaina eny anivon'ny commune na ambonivohitra na ambanivohitra. Mazava ho azy fa ny fifidianana tsy voalohany dia tokony tsy ny olom-boafidy eny anivon'ny commune ihany fa ny olom-boafidy eo anivon'ny faritra, ny olom-boafidy eo anivon'ny faritany. Tsy andeha metra-panontaniana hoe iza zany ny tompona raikitra tsy nahavitandreo fa fotsiny hoe zay ny lalàna aloha. Andrasana arak'izany ny valin'ny fitoriana izay efa ny ampelatana fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mikasika ny fangatahana izay nataon'ny KMF Knoe.
Maro ireo matsiaro atao ankilabao amin'ny fitantanana ny firenena raha ny fanambarana nataon'ny antoko-panohitra Tamami androany tsy anaiky intsony izy ireo ary anangana ny sifisipa na sehatra ivondronan'ireo matsiaro voahilikiliky. Ankoatran'ny fitakiana ny andravana ny governemanta dia milaza ny idina andalambe ihany koa izy ireo ilanja sora-baventy mitaky izay fampitsarana ny fanavakavahana izay mitatitra ny vaovao Ianarabary Sosy Todaraja Ranjato. Mbala elo ireo olona matsiaro voahilikiliky amin'ny fitantanan'ny fitondrana. Heverin'izy ireo fa ny fiarahan'ny rehetra ny entana no nahalan'ny filoha amin'izao fotoana, nefa ankehitriny dia atao ankilabao izy ireo raha ny nambaran'ny antoko-panohitra Tamami androany. Ny Tamami ny amin'ny mampanohitra azy dia mitondra ny etaentan'ny hafa, mitondra ny etaentan'ny vahoaka amin'ny mahantoko politika azy. Ka raha sy teny ihany koa tsika ny nomination eo anivony zany gouvernement anisy zany ane azadino tsara fa eo amin'ny 80% ne mba tsy teny anao ke 90 au plateau daholo. Mahatsaparaka izany ity antoko ity fa anisan'ny mahatonga ny firenena tsy handroso ny fanavakavahana. Natsangana ny sifisipa sehatra ivondronan'ireo matsiaro voahilikiliky ka nanambara ny idina andalambe izy ireo hilanja sora-baventy ampitsahatra izany fanavakavahana izany amin'ny 7 ny volana oktobra ho avy izao. Teo gaga vetsika raha ohatra miteny foana vahay mizavatra tsy mety eto fa maninona ny hafa natao ankilabao satria izay moa zany rehefa miteny dia tsisy piaino ka tsisy piaino dia inona zany nanehoana ny hevitra napetraka ity hoe sifisipa ty ny sifisipa dia sehatra misy sifisipa dia sehatra anankiray sehatra ivondronan'ny faritanyenina mpanohatra io ny slogan hoentinay ary hidina andalambe zay hidiny zay amin'ny 3 anehoanainy zany hoe etsika pasifika nataonay etsika pasifika satria nitsanganan'ity sifisipa ty dia tsy manaiky ninona endrika fanilikiliana nankolaka na mivantana. Mitaky ny fianoana ny fangatahany ankoho ny antoko Tamami, nambara ny fanimpanohitra dia tsy fahavalo ny firenena avelively. Fanametra-pelana tsy ho isan'ny mpikambany CSST na ny comité stratégique pour le secteur taxi ny FTAR antonio fanapa-kevitro ny tsy fankasitrahana izy ireo ny firafitry ilay komity eo ihany koa ny tsy fisian'ny fakana hevitra amin'ny mpikambana mialohan'ny andraisana fepetra amin'ireo fiarakaretsaka eto andrenivohitra isan'izany ohatra ny fikitiana ny toerana fiantsonan'ny taxi hoaratsika ary ny fanampim-baovao eo amin'ny sary ny Todaraja Ranjato. Fikambanana ivondronan'ny taxi maro anisy eto Antananarivo renivohitra ny FTAR. Saingy izy ireo no vitsy anisy rehefa natsangana ny CSST na comité stratégique pour le secteur taxi izay komity natao fakan-kevitra sy hiaro ny taxi. Tsy mahafa-po ny FTAR arak'izany ny firafitry komity io ka nanapa-kevitra ny solotenan'ny mpikambana fa ametra-pelana eo anivon'ilay CSST. Raha nisy ny fifampiresahanay fifampiresahako tamin'ny talen'ny fitaterana ary nisy mihitsy moa mail izay nalefa tany aminy tany amin'ny ataontsika hoe efa bolana lasa angamizay dia efa nametraka hoe raha ametraka an'izany komity izany dia mba atao olona 10 ny listry ny FTR ao anatiny. Rehefa nandeha ny famolavolanan'ilay komity enina fotsiny ny FTR 10 ny taxi neutre ary eo moa zany ny VTM izay nomena toerana 4. Lasa vitsy anisa zany ny solotenan'ny FTR ka mazava be raha miresaka tsika hoe fanapahan-kevitra mazava loatra fa tsy maintsy maro anisa foana no mitondra azy. Sehatra fifanakaloza-kevitra ny CSST ho an'ny FTAR saingy tsy misy nefa ny fifampijiniana amin'ilay komity rehefa misy ny fanapahan-kevitra momba ny taxi eto Antananarivo renivohitra. Ohatra amin'izany ny fikitiana ny fiantsonan'ny fiarakaretsaka na ny momba ny sazy ampiarina amin'izy ireo. Tonga dia fanasoana ny taxi sasany eny amin'ny stationnement
zay nisy azo teo aloha nefa velera ny teny fanomeza tokony be ny tanàna de hoe tsy ampy anareo ny stationnement anareo alors fa mbola ampitombona stationnement anareo fa de nefa ny tao fanenana stationnement ndray nanjary lisy ohatra zany teny amin'ny Sirène Beoririka teny amin'ny Avance Saint-Terre teo amin'ny araben'ny Faleovatena teo Analakely. Tsy te handiso fanantenana ireo taxi nametraka fitokisana tamin'ny FTAR antony tonga ny fametra-pelana tsy ho isan'ny CSST intsony raha ny fanambarana nataon'izy ireo. Efa nisy raha teo ny taratasy nalefa tamin'ny ben'ny tanàna sy ny talemisahana ny fitaterana eo anivon'ny fiadijiana ny tanàna n'Antananarivo. Mariana fa ny efatra tamin'ireo enina solitena ny FTAR no nametra-pelana ka mafisy ny fikambanana fa tsy afaka miteny amin'ny anaran'ny FTAR intsony ireo mpikambana roa ny safidy mbola mijanona ao anatin'ilay komity CSST. Mitoetra ny fiarahantsika ato anatin'ny LGT ankoatran'ny vaovao mikasika ny coronavirus sy ny manodidina izay fahasalamana izay dia isany ho hitantsika eo ihany koa ny tontolon'ny fitaterana, ny lafin'ny tontolo iainana ary ny trangam-piarahamonina sy ny fanatanjahantena. Paperline, le choix de votre succès. Hatramin'izay tsy dia misy fiantraikany amin'ny toe-karen'ny malagasy loatra ny fienan'ny sandam-bola ariary raha oharina amin'ny an'ny vahiny toy ny euro ohatra raha nambarany paitoe-karena izay tafaresaka tamin'ny Ianaraparisoa sy Doda Rajarinjato androany na izany aza nandritra ny amehana maro ny tsenam-pamokarana maty ary isy fiantraikany lehibe amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana atsoatsy eto Madagasikara izany miampy ny fiendanjany ny ariary raha ny fanazavan'ny paitoe-karena hatrany. Na tsy misy fiantraikany firy amin'ny toe-karen'ny malagasy aza ny fiainan-danjan'ny ariary mateti-pitranga, ahina kosa ny mety isian'ny fiakaran'ny vidim-piainana manoloana ny fisian'ny amehana noho ny varanaretina COVID-19 teto an-toerana izay nampiana betsaka ny tsenam-pamokarana hoy ny fanazavan'ny paitoe-karena izay tafaresaka taminay. Nanao analiziny io ny banque foibe ary ny anazy dia hoe mety misy moa tsy maintsy hisy impact fa tsy significatif zany ony arakaraky ny calcul zareo ilay impact an'izay satria rombo 300 ihany ny transaction atsika en devise en euro fa ny dollar no ataontsika hoe any amin'ny 420 isanjato ny transaction atsika en devise eto Madagasikara. BFM namoaka an'izay dia araky ny analyse zareo zany dia hoe tsisy fiantraikany le izy tsisy fiantraikany significativement zany le fiainan-danjany ariary zay manoloana ny euro fa araky ny teneniko moa dia ny dollar dia voatazona eo amin'ny 4% ihany dépréciation ny hatreto ny atsika eto Madagasikara zany hoe ohatr'izay foana ihany io isa-taona raha hoe isy fiantraikany zay dia ohatran'ny hoe inflation isa-taona ihany le izy zany fa raha ohatra kosa aloha ka isy ny fiakaran'ny vidim-piainana dia indraindray io tsy voatery tena tonga dia hoe rehefa tsy avy amin'ny dépréciation dia hoe tsy isy zay kosa aloha dia ataoko hoe tsy marina fa isika zao eto Madagasikara nanao déficit ngeza be zany amin'ny fitondram-panjakana tamin'ity COVID-19 ty tamin'ity valanaretiny ty ary ny famokarana dia betsaka ny maty ka izay aloha dia tsy maintsy koa isy fiantraikany zay fiakaran'ny vidim-piainana. Raha ny fanazavana hatrany tsy voatery ny fidinan'ny sandam-bola araka izany no ampisy fiantraikany lehibe amin'ny toe-karena indrindra eto Madagasikara ankoatra ny fanafarana entana avy any ivelany. Nefa kosa tsy manakana ny fiakaran'ny vidim-piainana izany rehefa misy olana ny famokarana ny tsena anatiny. Fantatritsika moa fa ny ariary nanomboka tamin'ny volana marsa tany na febroary ary dia efa hita amin'izay filatsahan'izay sandany raha oharitsika amin'ny ireo vola vahiny. Le vola vahiny moa zany ny euro ny tena hoe misy fienany fa ny dollar dia voatazotazona ihany zany hoe eo amin'ny 3.5 isanjato ny filatsahan'ny ariary par rapport amin'ny dollar
fa ny euro izy no nidangana be le antony moa zany maro e fa ngamba tonga dia hoe inona moa no tena hoe mety hoe fehitraika an'izay zany mifetraika an'izay raha ny fiakaran'ny vidin'ny euro dia normal aloha raha eo amin'ny tsenan'ny vola eo amin'ny fanafarana entana avy any Europe dia ia lafo izay aloha zany no logika indrindra ary izy moa zany tsy maintsy hoe fetraikany tsy maintsy hoe isy ihany aty amin'ny fiakaran'ny vidin'entana anatiny. Isan'ny vokatra iray mampiakatra ny isandam-bolan'ny malagasy ohatra ny nickel. Ahina araka izany fiatraikany amin'ny toe-karena satria nisitaka ny toeram-pamokarana ao Ambatovy ny Sherit izay anisany namelona ny orinasa hatramin'izay. Mikasika ny fandrarana sy ny fiariana izay hatrany, sehatr'asa maro no mitondra faisana noho ny valanaretina coronavirus, isan'izany ireo trano fisakafoana. Voatery tsy maintsy mampifanaraka ny tolotra sy ny sarany amin'ny fahefan'ny vidin'ny mpanjifa izy ireny amin'izao fotoana, raha araky ny fanajiajiana izay nataony Andry Rahaelina Andriamasy misy Sara Safinjatovo, mangataka ny fanafoana ankehitra araka izany ireo mpandraramy sehatra amin'izay sakafo izay. Ambolana maro no tsy nisokatra mihitsy toeram-pisakafoana iray eto an-tanimena ity. Iray horaisinay ohatra amin'ireo toeram-pisakafoana maro be nakato ny valanaretina Covid-19. Fa tiantoka tsy hita nono nateraka izany ho azy ireny. Ny ainana izay tena mafy, tena efa saika tonga tamina fotoana hoe sao dia efa tokony hiova asa fa tena tsy tafavoaka. Kanjo moa iny hoe niverina sokatra iny dia tena hoe niverina tsy kelikely kanefa nitana hoe amin'ny vidin'ny olona tena mbola lavitra be koa izay na tonga ny safidy hoe andao hiova mihitsy ny aloha ny any anatin'ny vidin'entana ny karta sy ny fomba fiasa rehetrarehetra no vaina tsy maintsy nalatsaka tena nalatsaka ohatrany hoe prix eny amin'ny gargotte izany. Andro maromaro izany nahazo lalana avy tamin'ny fotoanam-panjakana mba hiverina hisokatra ireo sehatra asa maro be. Isan'izany ireo toeram-pisakafoana. Mbola mitambesatra eny Antsoroka izy ireny nefa ny fanentsemana ireo lavaka nateraka ny krizy ara-toe-karena vokatry ny valanaretina Covid-19 ka iantsony izy ireo tolo-tanana avy amin'ny fotoanam-panjakana. Eny raha misy moa zany ny fangatana ataoko hoe iombonako hevitra amin'ny mpandrara rehetrarehetra dia angambany hoe azo ny fanjakana alefana indrindrandrindra ho anay PME ny vola aloha ny anatin'ny hetra. Raha ohatra hoe misy geste azo hatreto any report na no azo fa tsy mbola nisy mihitsy hoe exonération fiscale na ohatran'izay ho an'ity taona 2024 ity fa hatreto dia reporté zany hoe nitatao andohanay eo ihany ny hetra ka raha ohatra hoe ho anay tena orinasa majinika ohatran'izao raha exonéré d'impôt na dia hoe amin'ity taona ny exercice 2019 manko izao ny aloha zao fa na dia hoe ny amin'ny tiers aloha zany mba raha misy geste avy any amin'ny fanjakana dia tena ho fédère ho anay ilay izy. Isan'ny tondra faisana no coronavirus ihany koa nisehatra ny fampianarana. Voandro vitsy izay no verina an-tsekoly ireo mpianatra. Mbola maro nefa ray aman-dreny no tsy manana ny ampidirana ny zanany ka antony nananken'ireo sekoly tsy miankina sasany ny ahatongavany zanak'izy ireny any an-tsekoly amin'ny fiandohan'ny volana Oktobra. Ao anatin'ny fanajana ireo fipetrasakana tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid-19 rahateo no natanterana ireo fanadinam-panjakana. Ny eny amin'ny anjery manontolo kosa dia mifanotona ireo mpianatra tsy navita tao am-pianarana no Covid-19 sy ireo efa nahazo baccalauréat kanefa tsy mbola tafiditra akory ary ireo vao hanala amin'ny fanadinana baccalauréat atoato. Mikasika ireo antotanisa vaovao maneho ny fivoaran'ny coronavirus eto amin'ny nositsika 7 ny tranga vaovao tamin'ireo 5 sy 700 natao fitiliana tao anatin'ny 420 ora farany avy eto Analamanga ilay olona iray nodomandry lavo ny valanaretina 420 kosa ireo marary manana fahasarotany soritra aretina amin'ireo 270 sy 10 mbola manaraka fitsaboana 30 andanin'izay ireo sitrana somatsara ka avy any Savasy Dianany ankamaroany indreto ary na Tsiprian'izay tatitra momba ny coronavirus eto Madagasikara izay. Ny tombo 730 isan'ireo mbola mitondra ny tsy mikaretina izany hoe lasa 270 ireo mbola raha maso akaiky ny fahasalamany. Ny 420 amin'ireo kosa no manana fahasarotany soritra aretina rehefa ny 5 ny isan'izy ireo. Ny ampy 30 ireo sitrana soamantsara 20 kosa ny tranga vaovaona coronavirus tamin'ireo 50 sy 700 natao fitiliana tao anatin'ny 420 ora farany. 350 sy 700 ny fitambaran'ny fitiliana natao
nafanantily reo tranga vaovao 720 ny 720 sy 300 dia fitiliana PCR ary ny 420 dia fitiliana jeune expert avokoa. Rehefa jerena ny fitiliana PCR zao ny isan'ny zany eto anatin'ny 720 sy 300 ny tiliana dia 230 tamin'izy ireo no voatily tamin'ilay teknika PCR tsara ho fantatra eo amin'ny 20 faingo 720 isanjato eo ny taux de positivité ny PCR. Ny jeune expert dia ambonimbony kokoa satria efa fantatritsika hoe ny fitiliana amin'ilay teknika jeune expert dia ireo olona tena misy soritra aretina mihitsy efa ahina no tiliana amin'izany fitiliana izany efa naizany naty izany raha 420 no tiliana dia 930 tamin'izy ireo no nahitana ny tsy mikaretina coronavirus. Ny faritra Analamanga no nahitana tranga vaovao betsaka misa 420. Avy eto Analamanga ihany koa ilay olona iray lavo ny valanaretina. Roa no sitrana Soamantsara ary 17 ny marary manana fahasarotana ny soritra aretina. Tsikaritra fa ambony ihany koa satria misy 15 ny tranga vaovao Andiana ary 7 ireo sitrana. Ny 9 tany Antsiranana voalohany ary ny iray tao Ambanja. Nahitana tranga vaovao miisa 13 tany Vatovavidy Vonany, 12 tao Manakara, ny 2 tao Vohipeno, 4 ny tranga vaovao tao Vakinakaratra, ray no sitrana Soamantsara tao Antsirabe, ray ihany koa no manana fahasarotana soritra aretina. Tranga iray no voatily tao Savinandrinitasy, ray ihany koa ny tranga voatily tany Ambatondrazaka, faritra Loatra Mangoro. Ho an'ny Matsiatra Ambony, ray ny tranga vaovao, 3 no sitrana Soamantsara tao Boeny, 3 ihany koa no sitrana tao Mandritsara Sofia, tranga vaovao 3 no voatily tany Antsimandrefana, ray kosa no marary manana fahasarotana ny soritra aretina ao Toliara. Any Sava, 4 ny tranga vaovao voatily, ny 2 tao Sambava, ny 2 hafa tao Andapa, 10 kosa no sitrana Soamantsara. Araiky amin'ny 70 faingo 420 isanjato ireo olona mitondra ny tsy mikaretina no efa sitrana Soamantsara avokoa na feno ny fepetra rehetra ilaizana azy hoe sitrana. 520 sy 200 no fitambaran'ny olona lavo ny valanaretina Covid-19 eo amin'ny 2 faingo 530 isanjato eo zany taham-pahafatesana na taux de létalité ho isika miovaova isanandro moa io arakaraky ny fiovaovan'ny koa ny taremarika zany. Raha tambatra izany, mitotaly 220 sy 407 ariary ireo sitrana Soamantsara tamin'ireo olona 170 sy 705 ariary voatily nitondra ny tsy mikaretina coronavirus teto Madagasikara. 520 sy 200 kosa ny fitambaran'ireo notomandry lavo ny valanaretina. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena tombanan'ny OMS haritra roa taona ny famongorana tanteraka ny valanaretina coronavirus, mahatratra 30 tapitrisa kosa ny tranga maneran-tany. Tsy mbola maneho ny fisiana onja faharoa momba izay coronavirus izay alohan'ny OMS, fa kosa manome izay vina roa taona izay. Sary Euronews. Dingana miisa 10 no entina miaina miaraka amin'ny coronavirus any Irlande. Ao ny fanokafana tsikelikely ireo pub, izany hoe toeram-pisotroana. Saingy any Dublin, entitra ny fepetra, niakatra foroeny ny tranga voamarina tao anatin'ny 2 volana. Natokamonina avokoa ireo mpikambana ao amin'ny gouvernemanta. Natahorana mihitsy aza hoe voan'ny Covid-19 ny ministry ny fahasalamana irlandais, saingy efa voamarina fa negatif. Any Royaume-Uni indray, tsy ahitam-boka ny programa fanaovana fitiliana, mitombo ny filana, misy ny maharay tatitra amin'ny fisiana olona tsy voatily, ary efa miakapeo amin'ny fahataran'ny valin'ireo fitiliana natao ny mponina. Nitondra fanazavana ny ministry fahasalamana Britanika manambara fa maro ireo toeram-pitiliana natao manakaiky vahoaka, 7 kilometatra eo sisa ny alaviran'ny toerana fanaovana fitiliana, raha 1 kilometatra zany tamin'ny herinandro ambony. Fantatra nefa fa mbola maro ireo fanamby tsy maintsy atrehina. Efa manakaiky ny 30 tapitrisa zao ny tranga voamarina maneran-tany, ary raha tsy mbola miresaka onja faharoa na ilay deuxième vague aloha ny OMS, dia efa miresaka sahady ny vina ho an'ny 2 taona hamongorana ny valanaretina. Manazava ny tale général ny UNESCO fa raha mitarazoka ny fanokafana ny sekoly dia vao mainka hiomby ny vokatra ateraka ny fikatona ny sekoly, indrindra ho an'ireo ankizy avy amina sokajy sosialy marefo izay voatery mianatra no sady manankindò ny fahasalamany amin'ny toeram-pianarana, manampy izany ihany koa ny filaminana sy ny fanjari-tsakafo.
Any Suède indray nosokafana ny famanginy ireo zokiolona vokiana mafy tamin'ny fampiboana amponina tao amin'ny Suède saingy tsikaritra kosa fa tsy nahitana fiakarana vaovao indray tany an-toerana. Enregistre son nombre de nouveaux cas quotidiens le plus bas depuis mars. Misaotra ny ohatrany manaraka ny logité anoizantsika ny fampahalalam-baovao ny lafin'ny fanatanjahantena nankatoavin'ny Fédération Malagasy taranja baolina kitra ny sosokevitry ny mpanazatra nasionaly Nicolas Dupuis ampivondrona ny Baré isy ny lalao ara-piralahiana amin'ny ekipa pireneny Burkina Faso ny 12 oktobra izao any Portugal. Mitatitra ny andin'izay kosa Andry Lalan'Andriamasy sy Misara Safinjatovo. Anomboka ny 5 oktobra ka hatramin'ny 13 oktobra ho avy izao any Frantsa sy Portugal ny fampivondrona amin'ny Baré ao anatin'ny fanomanana ireo lalao roa mandroso miverina manoloana ny Côte d'Ivoire ho an'ny fanitsanana hiatrehana ny kanina 20 sy 20. Sosokevitry Nicolas Dupuis io ary nankatoava Fédération Malagasy ny taranja baolina kitra omaly. Io nefa no antoka voalohany azahoantsika ny vokatra positiva ny fanaovana ny fanomanantena fanazarantena amin'ny ekipa nasionalitsika ka io zany famampanantena ny vahoaka fa tsy maintsy lalao ara-piralahiana io zay fandaminana fanampina fanomezan-tanana fanolorana miaraka amin'ny fitoram-panjakana amin'izao. En France zany ny heverina hatramin'izao aloha heverina azy satria tsy hoe tonga dia andeha tonga dia hanao match asiana hoe période andro vitsivitsy maromaro zany aloha manomboky ny talata eo zany talata larobia lakamisy zoma no anaova amin'ny fanazarantena zany hoe ny zoma zany ohatra ny voyage fa mbola avy eo tonga amin'le toerana anaovana le match mbola manao fanazarantena ihany satria mety misy sabotsy rehefa avy eo sabotsy 11 samedi 11 no anaovantsika le match any Portugal le toerana zany Portugal fa satria en France tsy azosika anaovana rencontre amin'izao fotoana zao. Mpilalao 13 mirahalahy izay samy mila ravinahitra any ivelany avokoa no nantsony Nicolas Dupuis mpanazatra nasionaly mba hiaraka ty fampivondrona any France izay rahana lalao piralahiana anoloana ny Étalon Burkinabé ny sabotsy 12 oktobra ho avy izao any Lisbonne Portugal ity. Saika ireo mpilalao efa niatrika ny kanina farany teo izy ireo afa-tsy mpilalao efatra vaovao avy any Luxembourg ny telo Silvio Oaserio avy eo amin'ny CS Fola Esh, Alexandre Ramalingom, Royal Excelsior Virton, Hakim Abdallah, Lolara ny FC Swift Espérandier samy avy any Luxembourg avokoa. Ny fanonefany de Herbastien mpilalao ny Linfield FC any Irlande avaratra. Za mino fa pour raison sanitaire ohatra hoe niavy aty Madagascar agnisany mihitsy fa niresany araka nyresanay tiany ny ahitan'ireny noho le hoe le famena ara-pahasalamana misy amin'izao fotoana dia manahirana zany re avy aty Afrika sy ohatra hoe indrindra avy aty Madagascar ny andeha ho antsona mandeha mankany satria mbola match amical fa alohan'ny Côte d'Ivoire io mbola misy possibilité nge atongavanjareo aloloha aty dia eo amin'izay fotoana zay no ahitantsika possibilité mety misy ho antsony ve satria miankina amin'ny dolo zany amin'izay fotoana zay satria izy ny tompo teny farina raha amin'ny liste finale ny mpilalao satria miresaka ihany zay fa za tsy miditra antseratra misy le hoe ty azonao antsona ty tsy azonao antsona fa anazy tanteraka iny. Fantatra androany koa fa kasaina taona mikianja ny Barika Dimy Thomasina ny lalao miverina manoloan'ny Elefanta Ivoriana ny tapaky ny volana Novambra ho avy izao. Makasika ny fandraisana anjarantsika ny fananany CAF kosa dia anjaran'izay tompon-daka Madagasikara farany ny Fosa Junior no isolitenantsika ny amin'ny Ligue des Champions. Ary tohizana ka tsy maintsy ho faranana melony 20 oktobra ny fiadina mbara Madagasikara ahafantarana zay aro ny voninahim-pirenena ana fananany Coupe de la CAF. Fa lehilahy miisa 4 androany no namony ainy teo ampanadiovana lavaka WC faux septique tany Ambatondrazaka araka ny angom-baovao efa tafakatra tany ambony izy ireo no nahatsikaritra fa mbola nisy fitaovana adino ary niverina akaizany no nalatsaka ny iray tamin'izy efada raha toka anavitra azy kosa ny 3 ambony ho aratsika ny fanafom-baovao mikasika izay trangam-piarahamonina izay tateriny Ainarabaroso sy Totarajarinjato. Nanadio ny lava-piringa WC faux septique atao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Ambohimiangaly Ambatondrazaka ireo lehilahy 4 voalaza fanamonina ainy androany alarobia 12 septambra 2020.
Araka ny nambarandreo mponina teny amin'ny manodidina, efa tafiakatra teny ambony izy ireo no nahatsikaritra fa mbola nisy fitaovana adino. Niverina noho izany ny iray tamin'izy ireo haka ilay fitaovana ka tamin'izay no nahalatsaka ity farany. Nisy olivatra ihany koa nefa ireo namany rehefa niezaka navitra azy ka samy latsaka tao anatin'ilay lavaka avokoa. Nanao izay tratry ny heriny ny fokon'olona napakatra azy ireo, saingy sahirana noho ny alalin'ny lavaka sy ny tsy fahampiany fitaovana ka tsy avitra intsony ny ain'izy efatra amin'ny rahalahy. Izay fantatra fa iray tampony 3 amin'izy ireo ary fianakaviana akaiky kosa ny iray. Ora roa taty aoriana vao tafavoaka ireo razana. Mirary fiononana feno ny fianakavian'ireo Namboniaina izay eto amin'ny Logité sy ny Druimine. Nisokatra ny fanadihadiana manodidina ity loza ity, ilana fitandremana sy fiarovana hatrany ireo asa mihatraika mivantana amin'ny vatan'olombelona sy atahorana hitera-doza. Fanozotra am-pilaminana ny fiverenan'ny asa fitaterana mampifandray ny Mahajanga sy ny faritra hafa ankoatra ny Sava sy Diana. Mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny nametrahana fomba fiasa vaovao tao amin'ny tobim-piantsonan'ny zotra nasionaly Aranta. 20 ny fiara nanainga omaly ny azo an'Antananarivo, misy ny famindrahana ny taxi borosy mialohan'ny fiaingana. Entsitratrany kosa ny fanarahamaso ny fepetra ara-pahasalamana. Araka ny vaovao izay nangon'ny Sambatra Eriko, nandrindra ny sary Itodarajarinjato. Tamin'ireo taxi borosy misy 20 avy any Mahajanga ny azo an'Antananarivo, ny aingavy eo amin'ny tobim-piantsonana nasionaly Aranta ny 17, ny andro voalohany niverenan'ny asa fitaterana. Isan'ny lamina vaovao napetraka ny fampiasana ny caisse unique anamafisana ny aroloza ny fifamoivoizana. Tsy hoe le caisse unique fandraisam-bola fotsiny izy fa zay atao hoe lafin'ny sécurité routière zay no tena amafisina ao anatiny eo. Satria io no ahafantarantsika hoe firy ny fiara miainga ary na ny mpitandro ny filaminana azy azo ampidirina omena accès aty amin'ny caisse unique raha misy olona tian'zareo fantarina miala teto na ny fiara. Ny tompon'ny fiara zany manomboka eto dia tena afantatra hoe nandeha ny fiara sa tsy nandeha. Tsy misy tsony reny vitapitaka reny hoe efa navita 3 voyage izy anatin'ny herinandro nefa anankiray ihany no lazainy any amin'ny patron. Tsisy tsony zany zay. Manodidina ny 700 teo ny mpandeha ny alavan'ny Mahajanga ho an'ny omaly talata 15 septambra. Mitsinjara ho toy izao kosa ny ora fiaingana amin'ny 9 ora hatramin'ny 7 ora maraina ary amin'ny 3 ora tolakandro hatramin'ny 9 ora hariva. Araiky taty dia zanaka any Antananarivo dia faly fandeha dia aloha zao. Ravoravo zay andeha Antananarivo safike any moa vilo tena ty tsy maintsy mandeha. Fandamihana moa somary mbola eo hafahafa ihany fa dia mizatra e. Tamin'ny mpanera mantsy rehefa tonga anao dia mba misy makay mandray ny entana. Fa amin'izao aloha mbola tsisy mandray entana satria mandoa amin'ilay caisse unique fotsiny ianao dia ianao ihany mibata ny entanao mandrafa tonga ary amin'ilay caisse ary amin'ilay misy an'ilay zoto andehananao. Fanatsarana tokony hipetraka zany sécurité tokony atao mafimafy tokoa. Fa tsara aloha satria fa misy mpitandro filaminana aby manodidina zany fa amin'ilay fidirana sy amin'ny fahatonavana zany tokony hipetraka akaiky. Amafisiny tompon'andraikitry ny ATT ny fanentanana ny mpandeha rehetra tsy hividy tapakila ivelan'ny toby fiantsonana isoroana ny fisolokiana ataon'ireo mpanararoatra. Teo zany tsika nahita ankizivavy anankiray nanapaka tapakila tany ivelany tany tonga eto tsy hita le coopérative, tsy hita le chauffeur, very vora le olona, voapitaka le olona. Zay coopérative zay aloha dia marika eto fa ho sazinay faran'izay enjana zay fa anao famotorana zay amin'izay fotoana zao efa nampandreny gendarmerie zany. Satria misy olona manararoatra ao anatiny ao ka dia miangavy ny mpandeha aza manaiky tsony omeny olona tapakila andehanana any ivelan'ny gare routière zany. Anatiny amiana ara-pahasalamana ka ny fiara sy ny mpandeha mahafeno fepetra ihany no mandray ny fiaingana. Ankoatra ny fakana maripana, fendrahana ranom-panafody avokoa ireo taxi borosy mialohan'ny dia.
Vaovao mikasika ny tontolo iainana mbola manjaka hatrany ny doro-tanety hatramin'izao manerana ny faritra maro eto Madagasikara. Efa misy ireo komity miady amin'ny doro-tanety. Manampy ny zandarmariam-pirenena eny anivon'ny distrika nahitam-pahombiazana izany tany Akazobe miaraka amin'ny fahavitriana mamboly hazo. Tombanana ho ny 520 isanjato eo amin'izao fotoana ny taham-pahombiazan'ny fambolem-kazo any an-toerana. Ny andinindin'izay vaovao izay no arahantsika miaraka amin'ny Aina Rabarosoa sy misy Sara Safinjatovo. Hamafisina hatrany ny fanabeazana ny mponina mba tsy handoro tanety ary ireo toeram-pambolem-kazo. Ezaka tsy maintsy atao ihany koa ny fanangonana fako miparitaka mba tsy handoto ny tontolo iainana. Izany rehetra izany dia nahita ambokany avokoa tany Ankazobe, niarahan'ireo zandarmariam-pirenena sy ny eo anivon'ny distrika ary koa ireo komity miady amin'ny doro-tanety. Izy ireo no mifanampy amin'ny fokon'olona mamono afo rehefa misy trangana doro-tanety. Nahafantarantsika ny Akazobe dia toerana nisafidiana anaovana an'izay fambolem-kazo izay fa ny ahafantarantsika ny Akazobe ihany koa dia toerana mirehatra misy doro-tanety matetika. Ny zavatra tsapa aloha zany dia matetika ny mpandeha amin'ireny tomobila amin'ity lalam-pirenena fahefatry ity ireny no anisan'ny mahatonga izany fahamaizana izany ihany koa. Dia efa 10 isanjato latsaka ny eto Madagasikara zao no misy an'izany ala izany dia tsy maintsy manao ezaka goavana zany isika ao anatin'izay ary dia asa mandavan-taona mihitsy ilay izy. Ny fitarainana na fangatahana angamba no ilazako azy azo mahita fokon'olona izay tena miatrika an'izany fikolokoloina sy ady amin'ny afo zany dia ny tsy fahampiany fitaovana. Dia mba mangataka zany izy ireo ny mba hanampiana ara-pitaovana fa indrindra koa izay mety ho tantsoroka sy fanampiana kely an'ireo fokon'olona izay miasa amin'izany fikolokoloina izany. Tsara ny vokatra, tombanana ho 520 isanjato ny taham-pahombiazan'ny fambolem-kazo any Ankazobe. Velarany tany 500 hektara tao amin'ny toeram-pambolem-kazo ao amin'ny tobin'alan'ny Manankazo ao Ankazobe no novolena azo tamin'ny 25 janoary 2024. Akasia sy eucalyptus ny ankamarony. Entanina manokana araka izany ireo izay mandalo amin'ny lalam-pirenena fahefatry iny raha misy fijanonana mba hiaro ny tontolo iainana. Ka samy mitandrina satria pitika afikely monja dia mety hitarika fahamaizana amina hektara maro. Araka ny fantatsika moa dia ny namokafana ny taom-bambolem-kazo izany tamin'ny 25 janoary 2024 dia taty Akazobe. Dia voalohany nidinako taty fotsiny nijerena akaiky ny fitsiran'izany zanakazo izany sy fanaraha-maso ary indrindra fijerena ny asa izay nataon'ny fokon'olona amin'ny fanaovana ireny aroafo ireny satria sarobidy tokoa ny fametrahana paikady amin'izay ady amin'ny afo izay mba hiarovantsika amin'ireny ezaka sy zavatra izay natao ny arahana nanao sy nametraka ireny. Dia manao antofoanto zany ny tenako amintsika izay mandray fiara amin'ireny lalam-pirenena rehetra ireny rehefa mba manao an'ireny fijanonana na récréation kely ireny dia mba mitandrina indrindra isika izay mivokasikara satria ny rehefa maina ny tany maina ireny ahitra ireny vetivety mirehatra ny hafa ary indraindray ao anatin'ny 2 minitra 3 minitra dia efa miazakazaka ary miteraka an'izay fahamaizana indraindray hektara maro anatin'ny fotoana vitsy. Nitsidika toeram-pambolem-kazo io ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy niaraka tamin'ny ekipan'ny ministera sy ny solotenan'ny governoran'ny faritra Analamanga. Nanatrika izany koa ny lehiben'ny distrika Ankazobe sy ny ben'ny tanàna ary ny solombavam-bahoaka voafidy tao an-toerana miaraka amin'ireo sefokotany sy ny fokon'olona miasa amin'ny fikolokoloana ny fambolem-kazo. Mialohan'ny ambaranantsika ny logité eto amin'ny Dreamin dia ndao loharana vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso alakamisy 17 septambra 2024. Mpianatra tsy aisaina no mahazava vaovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Azo vaina ny ala izay malefaka hatramin'ny zoma izao raha ny tombatomba ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Ho amin'ny rahampitso kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritry Diana sy Sava 2.7 degré Celsius ny maripana ambany-drindra ary 2.7 degré Celsius ny maripana ambony-drindra. Ibalika ny masoandro ao Boeny, ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Sisa, Melaky, Betsiboka ary Sofia
2°C ihany koa ny maripana ambandrindra ary 5°C ny maripana ambonindrindra. Samy mifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra loatra mangoro Analanjorofo ary ny faritra Atsinanana 17°C ny maripana ambandrindra ary 18°C ny maripana ambonindrindra. Ibalika ny andro any eto Analamanga Rampitso tahak'izay ihany koa ny any Itasy. Ifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any Bongolava sy Vakinakaratra 12°C ny maripana ambandrindra 30°C ny maripana ambonindrindra. Samy mifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Amborimany, Matsiatrambony, Orombe, Vatovavy ary ny faritra Atsimo Atsinanana 14°C ny maripana ambandrindra ary 17°C ny maripana ambonindrindra. Ibalika kosa ny masoandro any Menabe ho amin'ny Rampitso. Ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra hafa Androhy, Anosy ary Atsimo Andrefana 12°C ny maripana ambandrindra ary 30°C ny maripana ambonindrindra. Iposaka amin'ny 5 ora mahery 12 minitra ny masoandro amin'ny Rampitso alakamisy 17 septambra ary iletika amin'ny 9 ora latsaka 10. Hatrany koa ny fiarahantsika tao anatin'ny logité tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoana ho amintsika Rampitso indray amin'ny 7 ora sasany hariva. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Bijouterie Pantsou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, Tilcor, Nuljanoni, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Paperline, le choix de votre succès. Roapolo taona ny ara-dalana sy ny kojakozanany moteranao Shamsul Beoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary europeana. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Tecno. Tecno manolotra anao ny Le JT. Tecno, expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.